Général Manatso Front National ny CRN misy milaza hoe tsy de tazana tsony ny atoko tsy de nandrenesapeo aiza ho aiza tompoko zany zao misy anareo manoloana ny zava-misy amin'izao fotoana zao manoloana ny zavatra mitranga ankehitriny zao dia tena miasa mafy ny CRN satria atahorana fa misy zavatra manahirana ny fiarahamonina eto Madagasikara na ara-politika io na araka sosialy tena misy ady madinidinika hitanareo io Amery Satosika io miresaka anaovana tanamasoandro mitsotra ny vahoaka zany dia misy sifakazahoana ny vahoaka sy ny fitondrana io fanaovana autoroute io mitsotra ny vahoaka zany dia misy fanarana amin'ny fadakana sy ny vahoaka zany asan'ny CRN daholo mampiavaka an'izany inona no atao antanany fokon'olo sy ny fadakana ampilamina ny tany sy ny Madagasikara io amin'ny base tuliara io fandray matetika maraina sy hariva zay amin'ny vahoaka mpanohitra sy ny vahoaka pomba an'io projet io satria io atahorana misy io zao no atahorana ampisy olana goavany be eto Madagasikara eto satria io projet io da projet na firenena matanjaka nefa ny vahoaka tiliara koa tsy manaika anaovana ny projet io tamin'ny fahavelon'ny président Zafa efa nagnapetraka fitoriana tena Bianco i président Zafa amin'ny base tiliara io tokony ijerevana akaika ny fandehan'ny base tiliara io any moa ny fitoriana mbola sy niasa ny Bianco nanao azy io ka manahirana amin'ny fandriampahalemana ohatran'izao Tamatavy io tena manahirana be io ampisy fitsoran'ny vahoaka io sy fandriampahalemana io zany asan'ny CRN daholo mandamina an'izany izerevinareo io problema fatolary kidnapping asia aditany ary zany asa be ny CRN daholo zay tsy mapetraka ny CRN isaka andavanandro ahoana gnanaovana an'ity ny olana moa dia mbola sy tafazory ny président Rajoelina io andrim-pazakana ny fampiavanam-pirenena io nefa atahorana misy ny ampisy sifakazahoana eto vahoaka malagasy mbola ilaina ve zany mbola ilaina zao tena ilaina misy ny fampiavanam-pirenena io efa tena fataony efa déclaration de président Zafa raha asika mbola sy firenena ny asan'ny CRN de création nation fondation de la nation et réconciliation nationale il faut créer une nation malgache raha asika sy nation malgache zay mampikorotana asika eo na inona projet sara ho ataony zay mpitondra eo sy atafavoakany Madagasikara raha sambla fonder nation malgache il faut fonder tena créena misy nation malgache de mandeha amin'ny réconciliation nationale io réconciliation nationale io sy azon'olona dia dans tous les domaines réconciliation nationale amin'ny éducation io mampimenimeny an'io fampianarana io amin'izao fotoana zao réconciliation routière zao ny lalansika potika daholo Madagasikara réconciliation mais électrification tokony anana le ziro daholo ny vahoaka malagasy na ambanivohitra na andrenivohitra réconciliation amin'ny santé publique tokony hitovy daholo ny fisabona na andrenivohitra na ambanivohitra vahoaka malagasy mitovy sisa mipetraka amin'ity tany Madagasikara ty tokony hitovy tatany io zany asan'ny ny CRN tonga an'izay ka io zany tsy maintsy ovana ny lalam-pandrenana napetraka eo dia lalam-pandrenana de fondation de la nation et lalam-pandrenana de réconciliation nationale zay ny asan'ny CRN zay manao an'izay foana zay ary magnaboatra boky momba an'izany vitanay manifeste pour la réconciliation nationale vitanay ny boky maromaro momba ny fampiavanam-pirenena malagasy io zany tsy maintsy ilain'ny firenena réconciliation ary firenena gasy mila an'io firenena tontolo zao mila an'io réconciliation nationale io ka zahay dia sy tapaka mivoro isan'andro mandamina mijery akaiky ny firenena jerevinao na discours ny président république tany tiliara mivovogne ignasan'ny opposition zany sy fitenenana mana fotoina ny
ny olakila zany mampisy président république avy anao da gnano mivovo alika mivovo zany rehefa gnalika mivovo ny metanaikitra anao raka zany sy fiteny daholo zany mila fitandrema zany fitenena zany asan'ny tsirairay daholo mandamina zany zany hoe monsieur le président tandremy fa vava ohatran'izany fa manahirana ataonao mivovo ve ny mpanohitra alika ny considérénao na manahirana isa toko moa zany tena hoe mbola ho ampivanina am'izao raha ny fahitanareo anazy ny firenena no ampivanina ne fa sola ny firenena no ampivanina amin'ny rafitra zay ho apetraky zany hoe firenena no ampivanina firenena ampivanina amin'ny zanahary firenena ampivanina amin'ny environnement ary firenena ampivanina amin'ny histoire sy ny fombafomba ny coutume atambatsy zany zay ny atao fondation de la nation ny firenena fa tsy hoe adiny mpanohitra sy adiny mpitondra zany mahatonga an'izany misy dikany zany ny firenena misy zany ny ampivanina fa sy olo zay mahadiso an'le hoe sy olo misy réconciliation ampanao politika aloha zany inona ny fanarahana fa rehefa manao politika Madagasikara eto azo atao zany fa ny firenena no ampivanina asika eto eo samla firenena zay ny mahatonga ny serena hoe mbola tsy firenena asika tokony ampivanina amin'ny histoire ampivanina amin'ny fombafombany ary tokony créena ny nation malgasy zay fa zay il faut créer une nation malgache asika mbola tsy nation zany même territoire asika eto samla même territoire raha anao zao no mandeha Dego de fa territoire ny vakana ny rano atakaragny de fa vahiny anao agny pila ravinatra anao agny valovotaka agnaranao agny raha anao zao no mandeha Tamatave de territoire ny Betsimisaraka de vahiny anao agny valovotaka ino zany tsy mety raha i président république manendy olo anankiray hoe ministre de tonga ny any Majunga aizana anay nefa sy gasy ny votenzy io ho an'ny firenena malagasy ho an'ny république asika zany zao miteny hoe Madagasikara république asika sy fete république misy ny foanany Ramanatsoa ny 14 octobre nazahoatsika république de asika ny miteny Madagasikara république sy république misy asika eto zany mila lamina daholo zany mila lamina satria mitenenao to hoe milovana le rafitra mitsy ve ny olana sa le olona ny rafitra raha io daholo miainga avy amin'ny fotony miainga avy amin'ny fokon'olo masy mandidy zay gnanay amin'ny CRN fokon'olo masy mandidy omenao rafitra omenao fahefana ny rafitra any amin'ny fotony sisy olana io zany sy atia atapony taty mandidy any amin'ny fotony fa any amin'ny fotony mandidy izao tianay ho atao na io sécurité io fona io raha ohatra ka omenao fahefana ny fokon'olona izy gérer ny sécurité na misy anazy zao ny fokotany sisy ilana maramila zany raha ohatra ka omenao alala ny fokon'olo vitan'ny fokon'olo magnano sécurité misy aminazy zany taky nanaovana anazy tamin'ny andro fahagola vitany io ny lalana zany vitan'ny fokon'olo manao lalagna sy lana banque mondiale zany barrage izy daholo nanao barrage hatramin'izay io nanao tabika aminay agny sy fokon'olo asa fokon'olo zany tena mahavita zavatra amin'ny malagasy ka io zany omena fahefana ny fotony omena fahefana miainga amin'ny fotony ny pouvoir fa sy aty amboa raha ty raha misy an'izany sy solana eto Madagasikara mandro fahaingany Madagasikara raha miainga amin'ny fotony ny fahefana